Ampifaliana riavana no iarabananareo any tokantrano amin'izao andro alahady 15 ny volana martsa 2020 izao. Andro ny tompony io ary tokantsika ho azy. Tsy voafetra tokoa ny andriamanitsika satria na dia tsy afaka miara-miangona. Miangona eto azy isika noho ny antony efa fantatsika dia omeny izao fitaovana izao ahafahantsika miombana ny fo mampanahy amin'izao fitopovavahana izao. Mamangy antsika indray ny tompony io amin'ny alalan'ny teniny. Ny lohahevitra mpitondrainy mpanompony ho antsika androany dia manao hoe: fa ny rano izay ameko azy dia oloha rano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Izany dia hita ao amin'ny Jaona 4:17 tapany faharoa. Ny fanahy masina ny tarika antsika ahafantarantsika izay sitrapon'ny Andriamanitra tiany ho raisintsika sy ainantsika ao anatin'izany. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ho fiderana an'Andriamanitra dia ovakintsika ny Salamo 50:1-50. Salamo 50:1-50. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Anandratra anao amin'ny Andriamanitra ho mpanjako sy ankalaza ny anaranao mandrakizay dory. Ankalazanao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay dory. Lehibe Jehovah ka tokony ho teraina indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazana. Ny taranaka rehetra samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy sy anambara ny asanao lehibe. Nilaza ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no saintsainiko. Ny heri ny asanao mahatahotra no tenenin'ny olona ary ny fahalehibiazanao no lazaiko. Anonona ny fahatsiarovana ny haiben'ny fahatsaranao izy sy obo ny fahamarinanao. Mamindra fo sy miantra Jehovah, maharo-po sady be famindram-po izy. Manisy soa izao tontolo izao Jehovah ary ny fiantrany dia eny amin'ny asany rehetra. Jehovah ho mideranao ny asanao rehetra ary ny olonao masina misaotra anao. Amen. Mbola hiara hivavaka isika. Mideranao izay ry Tompon'Andriamanitra eo satria masina ianao. Andriamanitra tsotoa tompony hery sy ny fahatsarana ary mendrika hoderaina mandrakariva. Misaotra anao izahay noho izao tombonandro omenao ho anjaranay izao indray. Tsy voafetra tokoa ianao Andriamanitra fa miasa n'aiza n'aiza sy amin'ny fotoana rehetra. Tsy miova ianao fa matoky mandrakariva ary manao zava-mahagaga an-trano. Na tsy afaka miaraka miombina any am-piangonana azy izahay vahoakanao amin'izao andro fitsarana izao dia ampiomboninao kosa amin'ny alalan'izao tamanjotra izao izahay satria tianao hijoro an-trany amin'ny asanao ny fiangonanao. Mbola mamangy ny tokantranonay tsirairay avy koa ianao amin'ny alalan'ny teninao izay ambaranao aminay. Tompo, tsy afaka ny andray malalaka izany teninao izany anefa izahay raha tsy efa voadionao ny fonay izay feno fahotana sy faharatsiana. Koa mangataka ny famindramponao izahay rainay io, mamelany fahotanay satria mpanoty izahay. Tsy manana ny fahatokinanao tanteraka akory izahay ka mora vilivili ny iray ratsy ny fo sy ny saina ary ampitahorina indrina amin'izao fotoana andalovanay izao. Ny ran'i Jesosy Kristy ny anao nadioanay sy anasitrana ny tsy mety rehetra any anatinay. Mampahatsiarovy anay fa ny fiainanay dia feo aminao iray io ka tsisy andrombaka anay eo an-tananao. Aza velo veromaina izao fotoana izao fa aoka tenanjakanao tokoa ka mba ahafahanay mandray feno avy aminao ny sitraponao ary mandray fampahirezana avy aminao ka mba hijoro amin'ny fahatokinanao ary ho jiro sy fanasina eo amin'izao tontolo izao tokoa ny fiangonanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao miovana izany vavaka izany. Amen. Miaraka maky ny teniny tompontsika tompoko. Mialohan' izany dia ataontsika mivavaka mialohan'ny teny. Vavakantsika. Ry Jehovah Andriamanitra eo, mbola midery sy mankalaza anao izahay fa Andriamanitra be fitiavana tokoa ianao. Tsy takatra ny sainay tompony fomba fiasanao ary fantatray ianao fa mbola manatrika izao fotoana izao amin'ny fomba rehetra. Ianao Jesosy no angatahanay
ankehitriny. Andefa ny fanahinao masina ty anatinay tsirairay avy. Anokatra ny fanahinay andraisanay ny teninao. Tompo, aoka tsisy feo hafa orinay lafa tsy miteny avy aminao. Taio izany teny izany tompo mba tsy hiverina raha tsy efa nahatanteraka izay nandranao azy. Ary ianao mihitsy anie no anendry ny vavan'ireo izay mitondra ny teninao. Misaotra anao no fianoanao sady ny vavakay amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Ny teny vakintsika voalohany dia eo amin'ny Eksôdosy toko fahafito ambin'ny folo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Eksôdosy toko fahafito ambin'ny folo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Ary nangeta hita teo ny olona dia nimonimonina tamin'ny Mosesy izy ka nanao hoe: nahoana ianao nitondra anay niakatra niala tany Egipta ahafatika hetaetanay sy ny zanakay ary ny bibinay? Ary Mosesy nitaraina tamin'i Jehovah ka nanao hoe: ahoana no ataoko amin'ireo tolony reto fa mila hitora-bato ahy izy? Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy: mandrosoa eo alohan'ny olona ary hitondray hiaraka aminao ny olon'ny Israely, ary ny teninao ilay nikapohanao anomeny dia eto amin'ny tananao ka mandeha any. Ary indro hijanona anatrehanao eo ambonin'ny aram-bato any Horeba aho, dia hikapoka ny aram-bato ianao ka hisy rano mivoaka avy aminy hosotron'ny olona. Dia nanao izany Mosesy teo imason'ny olon'ny Israely. Ary ny anaran'izany tany izany dia nataony hoe Masa sy Meriba noho ny ady nataony zanak'Israely sy noho ny nakany fanahy an'i Jehovah hoe: eto aminay va Jehovah sa tsia? Mbola toizantsika ny vaky teny ao amin'ny Romanina toko fahadimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Romanina toko fahadimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Ny anaran'i Jesosy. Koa amin'izany, satria efa nohamarinina tamin'ny finoana isika, dia aoka isika hanana fiafanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Tamin'ny alalany koa no efa nahazontsika fanantonana amin'ny finoana ho amin'izao fahasoavana hitoerantsika izao, ka dia aoka isika hifaly amin'ny fanantenana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary tsy izany ihany, fa aoka isika hifaly amin'ny fahoriana aza, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana, ary ny faharetana mahatonga fahatsara-panavo azatoetra, ary ny fahatsara-panavo azatoetra mahatonga fanantenana. Ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra, satria ny fanahy masina izay nomena antsika no nentiny nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ao amintsika. Fa fony mbola tsy nanan-kery isika, dia maty Kristy tamin'ny fotoanandro hamonjy ny ratsy fanahy. Fa saiky tsy misy olona manaiky ho fatsy hamonjy ny marina, fa ngamba isy ihany ny sasany samy maty aza hamonjy ny manao soa. Fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanoty isika, dia maty hamonjy antsika Kristy. Dia faranantsika ary ny famakiteny ao amin'ny filazantsaran'ny Jaona toko faefatra andinin'ny fahadimy ka hatramin'ny faharoa amby efapolo. Jaona toko faefatra andinin'ny fahadimy ka hatramin'ny faharoa amby efapolo. Dia tonga tao an-tanàna anankiray any Samaria izy izay atao hoe Sikar, akaiky ny tany izay nomeny Jakoba ho an'i Josefa zanany. Ary teo ilay fanjakan'i Jakoba. Ary satria izy sasatra Jesosy tamin'ny alehany, dia nipetraka teo am-patsakana izy rehefa tokony tamin'ny ora fahaenina. Ary nisy vehivavy samaritana anankiray avy atsaka rano, dia hoy Jesosy taminy: omeo aho hosotroko. Fa nimpianany efa lasa nankany amin'ny tanàna hividy ihany. Fa ora vehivavy samaritana taminy: nahoana ianao no jiosy ka mangataka amiko hosotroiny nefa ho vehivavy samaritana? Jesosy namalika nanao taminy: raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho hosotroko, dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Hoy raha vehivavy taminy: tompoko, tsy manana fanavozana ianao sady lalina ny fanjakana, koa avy aiza no azonao izany rano velona izany? Ianao va lehibe noho Jakoba razantsika izay nanome anay ity fanjakana ity, sady isy ny zanany mba ny biby no nisotro teto? Jesosy namalika nanao taminy hoe: izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola ngetaheta indray, fa na iza no misotro ny rano izay omeko azy dia tsy angetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia ho loharano mivoloky ao anatin'ny fiainana mandrakizay. Hoy raha vehivavy taminy: tompoko,
omeo izany rano izany aho mba tsy hangetaheta na aketo an-tsaka intsony. Hoy Jesosy taminy, andeha ary atsoa hifadinao ka mankanesa ity. Raha vehivavy namalika nanao taminy hoe tsy manambady aho. Hoy Jesosy taminy, marina izy ihany izay lazainao hoe tsy manambady aho, fa efa nanambady indimy ianao sady tsy vadinao ilay toeranao ankehitriny. Marina izany voalazanao izany. Io raha vevy taminy, raha vehivavy taminy tompoko, hitako fa mpaminany ianao. Nirazantsika nivavaka teo amin'ity tendrombohitra ity, fa ianareo kosa nilaza fa any Jerosalema no tokony hivavahana. Hoy Jesosy taminy, raha vehivavy minoa fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any Jerosalema aza no hivavahanareo amin'iray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izahay kosa mivavaka amin'izay fantatray, satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny. Raha ny tena mpivavaka, hivavaka amin'iray amin'ny fanasy ny fahamarinana, fa ny ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Io raha vehivavy taminy, fantatro fa avy ny misy ilay atao hoe Kristy. Ka rehefa tonga izy dia ambarany amintsika ny zavatra rehetra. Hoy Jesosy taminy, izaho izay miresaka aminao noho izy. Ary tamin'izay dia tonga ny mpianaka gaga, satria vehivavy no niresahany nefa tsy nisy nanao hoe inona ampitiavinao na nahoana no miresaka aminy ianao. Dia nandahony sinony raha vehivavy ary nankany an-tanàna ka nanao tamin'ny olona hoe andeha izaza roa lehilahy izaroana izay nilaza tamiko ny nataoko rehetra. Izaho angano Kristy? Dia nivoaka avy tao an-tanàna ny olona ka nankeo amin'i Jesosy. Ary raha tsy mbola tonga izy ireny, ny mpianany dia nangataka taminy ka nanao hoe any Rabi aho. Fa hoy Jesosy taminy, izaho manan-kaniko hanina izay tsy fantatrareo. Dia niresaka ny mpianatra ka nanao hoe nisy olona nitondra zavatra ho any ny vary. Hoy Jesosy taminy, ny amiko dia ny manao ny sitrapony izay maneraka sy ny mahavita ny asany. Moa ianareo tsy manao hoe fa efa bolana ny sisa dia tonga ny fararana. Izao lazaiko aminareo, atopazo ny masonareo ka jereo ny eny an-tsaha fa efa masaka sahady ny hijinjaina izy. Ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay mba hiara-ny falin'ny mpamafy sy ny mijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe ny iray mamafy ary ny iray kosa mijinja. Izao naniraka anareo hijinja izay tsy misasara anareo. Olon-kafa no misasatra fa ianareo kosa no miditra teo amin'izay nisasarany. Ary maro ny samaritana avy tamin'izany tanan'izany mino an'i Jesosy noho ny filazandra vehivavy izay nanambara hoe nolazainy tamiko avokoa izay rehetra natao. Ary rehefa nanantona azy ny samaritana dia nangataka azy toetra tao aminy ka dia nitoetra tao indroa andro izy. Ary maro koa no nino noho ny teniny ka nanao tamindra vehivavy hoe tsy noho ny filazanao ihany no inonay fa ny tenanay no nandre ka fantatra fa izy tokoa ny mpamony izao tontolo izao. Amen. Miarabo antsika rahalahy sy ranambavy atao amin'ny tompo, miova kely ny fandaharantsika androany araka ny antony izay raha maharala. Araka ny vakiteny ny vakina tamintsika teo dia Eksôdôsy tantara ny zanak'Israely niala avy any Egipta any amin'ny tany Kanana izay no vakina tamintsika teo, izay nitarihan'ny Mosesy efa avy nandalo ny ranomasina izy nivahan'ny Mosesy tamin'ny ny hazo izay teny an-tany dia nanantona an'ity toerana ho vangintsika ity. Ny tantaran'ny zanak'Israely dia aloky ny zavatra ho avy ary voalaza ao amin'ny Paoly, voalazan'ny Paoly fa nialoky ny zavatra ho avy izay tao amin'ny testamenta taloha dia Kristy no manazava azy. Ary i Kristy izay manazava azy io no niona tamin'ity
vehivavy teo ampatsakany ity. Fa iverenany kely ilay tantaran'zanak'Israely izay avy ny Egipta ka tonga nomenomenina nitady rano mandritry ny telo andro tsisy rano. Dia nangataka tamin'ny Mosesy izy ny menomenina Mosesy nentinao avy lavitra izay a tonga teto dia tsy menao rano, mila rano izay na ny biby fiompy na izahay tehizotro rano. Dia Mosesy nangataka tamin'ny Jehovah Andriamanitra hoe inona no ataoko fa mitady amono ahy reto olo reto mila rano. Dia Jehovah niteny ho Jehovah hoe raiso ilay tena namahanao ny ranomasina niaraka tamin'ny vahoakanao dia kapoy amin'iny teny iny ny vato eo alohanao dia amoaka rano izany vato izany. Dia nataony Mosesy izay dia nivoaka ny rano dia faly ny vahoaka misotro hatramin'ny biby fiompy. Fa misy foana ny zavatra izay tsy ampy na dia efa azo ara ny rano izay nangatahana. Fantatsika moa fa niodina foana izany zanak'Israely a dia misy tantara anankiray mitovy amin'io mihitsy tany amin'ny dezera tany Kadesy, tany Kadesy indray ity taona maromaro tao aoriana asa roapolo na dimy amby roapolo taona tany aoriana dia mitovy mihitsy nangataka rano tsy ampy rano indray ny vahoaka dia tantara copie collée anio Exodosio mihitsy ny tao amin'ny nomery toko faharoapolo dia nangataka rano zanak'Israely. Dia Mosesy tamin'izay izy efa niaraka tamin'ny Arona dia nangataka izy dia ozy hoe ataoko ahoana indray fa mangataka rano indray reto vahoaka reto. Dia nivaly tenin'i Jehovah dia azonao an-tsaina fa Andriamanitra tsy miova ny andriamanitsika. Dia nivaly teniny dia raiso ilay tena kapoy ilay vato olohanao dia hijoro eo ao amoaka rano. Dia nivoaka rano ny vato nanome rano ny biby sy ny fianakaviana rehetra teo. Efa mitovy ny tantara misy roapolo taona lasa sy ny teo amin'ny désert de Kadesy. Inona mizatra sotontsika anatin'izay? Misy filana fototra isika olombelona. Azo lazainao anatin'izay zany ny rano izay filana fototra tsy mitovy amin'ny besoin izay temporaire ilayntsika fa ny rano anisan'ny filana fototra hoan'ny olombelona. Dia io filana fototra io no tedavin'ny olona hoe fa maninona izay navoaka tany Egipta dia nentina teto nefa nafilana fototra rano aza dia tsy misy. Andriamanitra dia nitarika ny zanak'Israely amin'ny lalana tsy mahitsy satria nanana fitondrantena izay tsy nankasitrahana izy. Rehefa tonga teo amin'ny tany, mbola tsy tonga teo amin'ny tany Kanana izy fa mbola teo aloha dia nandroso dia nangataka zavatra dia navilin'Andriamanitra, navilina ozy hoe tsy tia ny lalana fa niodina taty ary amampolo taona ny maro izay lalana niodina izay a fa tsy autoroute na hitsy be ohatra ny aty amintsika akory fa niodina ty teo dia very fotoana teo. Dia name vaaolana izany n'Andriamanitra hoe
même problème, même solution. Fa amaulatika matetika de hoe rehefa misavatra avoaka sy angatahanao ndray de tsy comprendre ve Andriamanitra, tsy ho azony ve ny zavatra de tafiko fa amin'ny maha olona mino aho fa azony zany. De matetika de matetika ny zavatra angatahantsika de tsy tena mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa ny tiantsika no alefantsika mialoha de Andriamanitra tsy maintsy manaiky na tiana na tsy tiana. I vehivavy Samaritana no vakiana tamintsika teo de hita fa nonioana teo patsakana zany de mitendra vehivavy hoe fa maninona ianao no mangataka rano amiko efa ianao tsy osy. Raha foezana amin'ny tantara de Jiosy Samaritana tsy afaka miresaka noho ny tantara efa nisy tany aloha rehefa tonga ny zanak'Israely tonga atao tany Kanana zany dia olona voatokany ireo ary Andriamanitra nyteny taminy nareo de olona voafidy aza mifangarongaro amin'ny olona hafa mihitsy. Fa nisy olona hafa ihany mifangaro ny Jiosy, nisy Jiosy lahy miaraka amin'ny Samaritana vavy na Samaritana lahy miaraka amin'ny Jiosy vavy de ireny a no nataon'zareo hoe olona tsy pure, zany hoe tsy tena Jiosy zany. De le tantara milaza fa zany tsy pure ireny a nijanona tany amin'iny partie an'ny Samaria iny a de le pure zay tsy nifangarongaro tamin'ny olona niala tao de ireny namorona lalàna sy ny fantatritsika ireny zany. De amin'ity tantara ity a vehivavy Samaritana zany a mifanena amina Jiosy anankiray, izy mbola tsy mahalala hoe Jesosy io. De fa maninona ianao izy no mangataka rano aty amiko? De mangataka moa zany Jesosy satria izay ohatrany rendez-vous mihitsy zany io satria tsy lalan'i Jesosy mihitsy io a rehefa andeha ho an'ny Galilea izy. De rehefa nifanena tamin'ny ilay vehivavy Samaritana izy a mangataka rano de tsotra ny zavatra niteneniny hoe meo rano a, introduction angamba zany. De ilay vehivavy somary gaga zany hoe tsy tokony mangataka rano aminy izy fa ny zavatra misy de zao efa nangataka rano raha vehivavy zany de efa tsapany tompo ny tantarany ty vehivavy Samaritana ity. Tsapany dia efa nanambadindiny izy de ilay vehivavy zany eo ampangatahana ny ilay rano, eo ampanomezana le rano tsy tonga any amin'le fanomezana rano izy fa any amin'ny Jesosy izay mangetaheta no nahagaka azy. Nanambady indimy ianao izy de gaga raha vehivavy fa ohatrany hoe ahoana no ahafantaranao fa nanambady indimy a? Zatra misy de matetika manomboka amin'ny s'intéresser zany tsika rehefa ohatra ka Jesosy a mirevele zavatra aty anatitsika hoe ianao ohatra zao, ianao ohatra zao. De ity raha vehivavy manomboka amin'ny s'intéresser amin'ny zavatra anteneniny Jesosy de nonteny ilay vehivavy Samaritana hoe mba meo amin'izany rano zany a satria Jesosy zany teny hoe raha meko ny rano avy aty amiko ianao de tsy angeta hita intsony. De vehivavy ny teny hoe mba meo an'izany rano zany a fa zaho mangeta hita. De inona ny avalin'i Jesosy?
Izy tsy niresaka rano fa izy hoe andana atsovy ny vadinao. Amintsika ohatra ny hoe manova sujet zany Andriamanitra, mangataka rano dia Jesosy avy any no miteny hoe atsovy avy an-trano ny vadinao. Zatra misy dia fantatr' Jesosy ny besoin any anatin'ny olona tsirairay. Ary eto rehefa niteny ilay vehivavy Samaritana, tsy nangataka fotoana akory Jesosy fa tonga izy dia niteny hoe atsovy ny vadinao. Avy eo moa nisy resaka kely teo hoe tsy vako za, tsy manambady. Dia Jesosy niteny hoe marina ny zavatra teneninao fa nanambady dimy ianao ary eo ampanandramana an'ilay fahaenina. Dia eo ampanandramana an'ilay fahaenina efa fantatr' Jesosy fa anandrana io fahaenina io izy. Izay dia texte eto izany dia milaza hoe ny any anatintsika izay besoinntsika dia mivoaka foana ety ivelany. Ary eto dia filana vady fahaenina izay ino aloha fa mihoatra ny tokony ho izy ihany anakenina satria naroa rehefa be diaibe. Dia raha manandrana ilay fahaenina ianao ozyny tompo dia mbola angetaheta ihany. Izany hoe raha mbola angetaheta ihany ianao tsy problema na rano ilay izy ary tsy problema n'ilay lehilahy anakidimy teo aloha ilay izy fa problema any anatinao. Izay natongavan'ny tompo ihoana amin'ity vehivavy Samaritana ity. Ary rehefa mahafantatra an'i Jesosy dia mahatsapa izay besoin izay fantany besoinanao. Fa saingy itsika matetika moa le tiatsika no alefantsika meloha dia Jesosy manaraka eny ihany, tsy maintsy manaraka eny ihany izy fa amaolombelona atsika dia ny vavaka ataontsika ary matetika dia za tompo mila an'izao atao izay mba matanteraka azy s'il te plait. Dia ohatr'izay foana no fiainantsika kristianina, tsy afaka mivoatra, tsy afaka maharitra, tsy afaka micomprendre ny tena sitrapon'Andriamanitra. Ka le teny izay nataon'la vehivavy Samaritana sy Jesosy teo dia hita fa manafina ilay tena etaeta any anatin'ny olona anankiray. Ary Andriamanitra dia mamela ny fisiny io banga kely io any anatinao mba hahafahany misintona anao any amin'ny lalana anankiray. Misy io banga io dia hoentina ianao andeha amin'ny toerana anankiray dia miandry ianao ohatra ny an'ity vehivavy Samaritana ity eo amin'ny toerana fanjakana anankiray izy. Arambato Rose moa no tany amin'ny Exodosy iverena keliny hoe famaninana zanak'Israely no nangataka rano dia mikapohana ilay vatolampy Rose. Nangataka izy no ny besoin atao hoe vitalina mitovy amin'ity vehivavy Samaritana ity aminy ny besoin vitalina dia ny fanambadiana izay nitedavako foana fa banga tsy mety azony mihitsy ary no nihona amin'ny tompo izy dia nivoaka teo ny marina hoe tsy ny fanananao vady dimy no mahafeno ny besoinanao fa mila Jesosy mameno anao ilay banga any anatinao. Dia
Misy ny taon'ny tantara zanak' Israely any tamin'ny vaky tena ataontsika teo dia mitovy amin'ny rahavehivavy ity an, milaza hoe fa eto aminay va Jehovah sa tsy, izay fanontaniana miverina amintsika matetika rehefa tsy fantatrintsika ny lalana tokony aleha dia hoe eto amintsika ve Jehovah sa tsy fantatrintsika hoe eo Andriamanitra, fa matetika ohatrany tsy eo foana. Tamin'ny zanak'Israely nandeha niodina nandritry ny taona maro dia nazaveko teo hoe tamin'ny Nomery toko faharoapolo nikapoka rano izy niaraka tamin'ny aroana zany, dia nikapohana ilay vato dia nivoaka ny rano, mitovy amin'ity Exodosy ity ihany. Fa ny zavatra misy dia zao, eo amin'io vato io a Andriamanitra no niteny hoe fa hijoro eo aho, zany hoe hamoaka an'ilay rano rehefa ekenao ilay zavatra teneniko anao. Rehefa mikapoka ilay haram-bato ianao dia hamoaka an'ilay rano. Rehefa manaraka an'ilay zavatra tenenina ny Jehovah Andriamanitra Mosesy sy Arona dia mivoaka ilay rano. Ka tsy mora araka ny eritreritrintsika akory ny mahita hoe eto ny sitrapon'Andriamanitra no atao, eto mangataka dia mahazo, eto mangataka dia tsy mahazo. Fa i Paoly no mamaly any amin'ny Korintianina voalohany toko fahafolo eo vakiko a ny zavatra tenenin'ny Paoly hoy izy: fa tsy tiako tsy ho fantatrareo rahalahy fa nirazantsika rehetra dia tambanin'ny rahona, ary izy rehetra namaky ranomasina, ary izy rehetra dia natao batisa ho amin'ny Mosesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina, ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray ihany, aliment spirituel zany, ary izy rehetra nisotro mpanahy iray ihany, breuvage spirituel zany, fa nisotro tamin'ny vato lampy fanahy izay nanaraka azy izy, ary Kristy zany vato lampy zany. Io ilay vato namoaka rano tamin'ny zanak'Israely nangetaheta sy menimenina io dia io lazainy Paoly io hoe nanaraka azy izy, ary Kristy zany vato lampy zany. Paoly azy satria tsy dia betsaka zany vato lampy mihetsika zany, fa eto a dia nanaraka azy izy, ilay vato lampy a mobila. De ohatr'izay ny fiainantsika kristianina, io vato lampy io a tenenin'ny Paoly a toy izy hoe ary Kristy zany vato lampy zany. Ilay vato lampy a teo foana fa ianao no tsy nahita. Efa niseho hatrany amin'ny Genesisy ny asan'ny apôstôly, ary voalaza fa fofombady any amin'ny Apokalipsy. Fantatrintsika ve Jesosy? Sa le Jesosy teraka noely maty tamin'ny Paska niakatra any an-danitra amin'ny fotoan-dehibe ireny ihany no fantarantsika azy? Raha resaka mariage dia mitraversean'ny baiboly ray manontolo ny mariage, fa eto amin'ity vehivavy manome rano an'i Jesosy ity an, vehivavy samaritana ny filaza azy, dia filana
ho an'olona anankiray ny mariazy. Fa rehefa tsy mahalala ny fondement mariazy ianao dia lasa manao manambady 2, 3, 4, 5 manandrana 6e fois raha moa eto amin'ity vehivavy ity. Fa inona ny vahaolana? Tsy dia tena sarotra ny vahaolana. Ny vahaolana dia mahalala an'i Jesosy Kristy izay namorona ny mariazy. Izany hoe concretement mila manambady an'i Jesosy, mahalala azy, mahafantatra azy, miaina izay angatahany, miheno izay tiany. Dia izy no manome anao izay olona tianao avy eo. Rehefa avy manambady azy ianao, mahalala an'i Jesosy tsara, dia izy amin'izay a no manome olona mitovy aminy, mitovy amin'i Jesosy, afaka omeny anao. Raha tsy izany ianao a dia miodina foana sy very fotoana ary fa be dehibe ny tantara ohatran'izay. Manana fasetta be dehibe Jesosy a, fa ny mariazy dia mila mipetraka eo amboniny mba tsy hahafahanao very fotoana sy very andro feno déception, olona reraka, na dia fantatraona ny tokony atao dia tsy hitanao izay ho aleha. Rehefa vita ny tantaran'ny vehivavy samaritana dia lasa moa izany Jesosy hitantsika mito eo ny toerana alehany sy ny fahagagana izay mbola nataony. Fantatsika koa fa tsy naharitra ela izy fa 3 taona izy nanao an'izay fahagagana izay a, dia niakatra izy ary teo amin'ny azo fijaliana no nanehony ny tena heriny. Ny heriny dia ny fahafenoana izay omen'ny olona tsirairay efa hitantsika amin'ny kristianina maromaro izany. Efa hitantsika matetika ny fahafenoana sy ny fahavangana misy amin'ny kristianina. Fa hitantsika ihany koa fa izay manana an'i Jesosy dia tsy mitovy amin'ny tsy manana, fa misy différence foana. Ohatran'izay a ianantsika amin'ity coronavirus ity. I Samoela dia niteny mazava mihitsy a, Salomona azafady, niteny mazava mihitsy izy hoe raha reraka amin'ny andro fahoriana ianao dia kely ny herinao. Mazava be ny zavatra lazana hoe tsy afaka milatsaka ao anatin'ny psikozy a tsika kristianina, fa tsy maintsy mitana ny hery izay zavatra efa ananantsika sy fatatsika hatramin'izay. Dia mazareto anao moa izany hoe maninona ny tompo no te hiditra amin'ny fiainanao anankiray izany? Satria tsy tiany andehandeha iodina, raha ty exemple ity ndraisana, iodina 5 fois ianao anambady. Tsy haiko izany na vita ao anatin'ny 4 taona na ahoana, fa be dehibe izany, tena be loatra, tsy kilalao ndraiky izy. Fa izy ny tompony a dia tsy maintsy izy a nomena ny fahefana. Ny heviny a araky ny filazan'ny Paoly izany dia izao: arakaraka ny fahalalanao an'i Jesosy a no mampiova
anao. Misy masika eo amin'ny tavanao eo an, dia efa misy masika milatsaka tsy kelikely iny an, dia mihamahita ianao, dia mihamahafantatra an'i Jesosy, dia plus ianao mahafantatra an'i Jesosy an, plus miova ny fijerinao, dia mampiova ny fiainanao. Dia ohatr'izay no nahazo an'ity vehivavy Samaritana tany ity an, avy niresaka tamin'i Jesosy izy an, azony tsara fa misy bangany aminy an, niazakazaka izy an, niteny tamin'ny olona rehetra hoe misy olona mahay zavatra ho izy an, niresaka tamiko teo, hainy daholo ny momba ahy. Dia ohatr'izay koa ny tokony hijerentsika ny fiainantsika hoe Jesosy ve tena manana sy tompony ny fiainantsika. Ary rehefa mangataka zavatra amin'Andriamanitra tsika amin'ny mariazy, ambady na ohatra tsika zao hividy fiangonana, dia rehefa angataka ianao anao trano amin'ny fiangonana, anao trano, dia le trano angatahana, fa azany vola hividianana an'le trano no angatahana. Ohatr'izay ihany koa ny amin'ny mariazy, rehefa hanambady ianao an, dia le mariazy angatahana fa tsy izay olona tianao no angatahanao. Dia angataka fotoanantsika andiny tena, ao anatin'ny fotoana andinihantsika tena no ametrahantsika inona marina ny zavatra angatahanao amin'ny Tompo an, mba tsy hahavery fotoananao an, mba hahazahoanao fiainana miboriboky an, izay tadiavin'ny Tompo omenanao. Dia mbola mpifaliana hatrany ry havana no iarabanantsika rehetra anio amin'ny anaran'ny Tandrina sy ny Komity FPM Toulouse, miarabantsika rehetra izay mijery izao fitazan-davitra izao manaraka izao fotoana izao. Toy izao ary ny vaovao voaray eto am-pilatanana mahakasika ny asan'Andriamanitra eto amin'ny fiangonana. Vaovao nasionaly, taratasy voaray. Naharay taratasy avy amin'ny baovohibe isika mahakasika ny fepetra rehetra tokony raisina manoloana ny fianakin'ny koronavirus. Izany taratasy izany dia mbola vitian'ny Tafy Toulouse izay efa nalefa tamintsika. Komity maharitra, noho ny anton'ny koronavirus dia atao phone call sy video conférence ny fivoriany komity maharitra amin'ny asabotsy ho avy izao faraika amby roapolo ny volana martsy. Vaovao faritany, taratasy voaray. Nahazo taratasy avy amin'ny filohan'ny faritany fatsanina isika izay mampahery amintsika amin'izao fotoana sarotra izao. Matoky an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Maneke azy amin'ny alehanao rehetra fa izy andamina ny lalanao. Hoabolana 3:15. Izany teny izany no zaraina amintsika ho fampahirezana manoloana ny ahiasy ny teboteby rehetra ateraky ny tranga ara-pahasalamana misy eran-tany amin'izao fotoana izao. Aoka isika hifampiaina mandrakariva amin'ny fifampitondranam-bavaka sy hametraka eo amin'ny Tompo ny fiainan'ny izao tontolo izao. Vaovao avy amin'ny sampana tanora kristiana eto amin'ny faritany atsimo andrefana. Annonce de la suspension du samedi des jeunes Grand Sud le 21 mars. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Suite aux différentes annonces du président Macron et de son gouvernement, nous vous annonçons que le STJ Grand Sud du 21 mars prochain à Monteux est suspendu jusqu'à nouvel ordre. Au vu de l'évolution de la crise sanitaire actuelle liée au Covid-19 et des différentes mesures prises par les autorités, nous préférons privilégier la santé et la sécurité de l'ensemble des participants. Nous vous tiendrons donc au courant de la date d'un éventuel report. En ce qui concerne la Tombola Grand Sud, le tirage au sort et l'annonce des résultats sont maintenus pour le 21 mars. Nous vous donnerons plus d'informations d'ici là. Que le Seigneur continue de nous guider et de nous éclairer. Au nom du comité de pilotage, Samedi des Jeunes, Grand Sud.
vao an-tafo fanambarana mahakasika ny koronavirus. Manoana ny zava-misy ny fepetra napetraky ny mpitondra fanjakana izany dia naka ireto fepetra ireto ny mpitantina sy ny komity FPM Toulouse. Miato ny fanompom-pivavahana ny fanatitava manomboka izao satria tsy azo atao ny mamory ny olona mihoatra ny zato. Asaina kosa isika hiara-mivavaka sy miaino ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny YouTube zany na Facebook FPM toy ny androany maraina amin'ny raiky ambin'ny folo ora. Izany no atao dia hiazonantsika hatrany ny fiangonana ao amin'ny tompo. Miato ny fivoriana sy ny hetsika rehetra mba hamerina ny fifampikasoana sy ny fihaonana arak'izay azo atao ary ampirisihana ny fonokolona amin'izay fivoriana tsy maintsy atao. Ho fanohanana ny asam-piangonana izay tsy maintsy atao dia ampirisihana isika mba handrotsaka ny rakitra sy ny adidy izay tafiditra ao amin'ny fanajana ny andron'ny tompo dia ny alahady izany. Mariana fa na misy restriction na tsia, ny andron'ny tompo dia mitoetra ho andron'ny tompo ary ny fanajantsika izany sy ny adidintsika amin'ny tompo sy ny fiangonana no ny asan'ny teniny amintsika. Koa ny fandaovantsika izany dia azontsika atao amin'ny alalan'ny virement bancaire na cheque araka ny vaovao rehetra nalefa tamin'ny mailaka. Ho fanamariana izao ezaka ataontsika mijoro vavolombelona manoloana ny sedra lalovana izao dia azontsika atao hoe rakitra COVID-19 COVID-19 communauté vivante ny rakitra lohantsika mandritra izao fotoanany restriction izao, ka izany no ataontsika intitulé ohatra rehefa manao ilay virement isika. Mariana fa atao rakitra iray ihany fa tsy roa tahaka ny any am-piangonana fanaontsika izany, saingy azontsika atao matevitevina kokoa ho mariky ny fahaizantsika nohitra manoloana ny sarotra izay inontsika ivoantsika ho mpandresy. Romanina 8:17-20. Averina amintsika ary ireo fepetra ara-pahasalamana izay tokony tandrovantsika mandritra izao fotoana izao. Atoko amin'ny teny vazaha satria izay no nandraisana ny fanazavana avy amin'ny dokotera. Se laver les mains fréquemment en sortant et en rentrant chez soi ou à son travail avec du savon ou des solutions hydroalcooliques. Se saluer sans se faire la bise ni se serrer la main. Éternuer ou tousser dans le pli du coude. Utiliser des mouchoirs à usage unique et les jeter immédiatement. Se tenir à une distance de 1 mètre lors des échanges. Rester chez soi quand on est malade, rhume, toux ou état grippal. Mikasika ny culte par internet izay vatosika amin'izao fotoana izao izany dia mbola atsaraina miandalana eny ihany ny fomba anaovana izany ary ny fondrinasa serasera sy ny fianam-piangonana no isahana izany miaraka amin'ny mpitandrina. Fialatsasatra ny mpitandrina. Ny mpitandrina dia mialatsasatra hatramin'ny 5 Martsa ho avy izao. Koa azontsika atao ny mifandray amin'ny branche ny fiangonana raha ilaina mandritra izany fotoana izany. Dia toy izay indray rihavana ny vaovao voaray eto am-pelatanana ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ok, isika iombina amin'ny vavaka fangatahana mitsika amin'Andriamanitra. Ireo vavaka isika. Tsotranao izay Andriamanitra rainay eo noho ny fanompom-pivavahana izay afaka narahanay. Misaotra ny amin'ny teninao, tehirizo aty anatinay ny aim-panahy izay nomenao anay. Ary aoka izay angetenta mandrakariva ilay rano avy aminao Jesosy Kristy, rano izay mitondra fiainana mandrakizay. Ampahirezo ny olonao amin'izao fotoana izay isiny koronavirosy izao. Tonyeo ny fo manoloana ny zava-misy, manoloana ny safotifoto ny an-tsaina. Aoka toky ianao feno ka tsy ambozozy izahay, ary aoka ianao no aronay sy fiarovanay. Tianay koa no mitondra mbavaka ny ireo mpitondra sy ireo manam-pahefana rehetra Andriamanitro, indrindra amin'izao fotoana izao. Omeo ny torolalana izy ireo amin'izay zavatra tokony atao sy horaisina manoloana ny zava-misy. Ary aoka izy ireo hiambina mandrakariva ka mba hahafahanay miaina amin'ny mpiadanana amin'ny tany izay misy anay.
Hitanay aminao koa ireo mpitsabo sy ireo olona izay miasa amin'ny toeram-pitsaboana izay miasa andro aman'alina amin'izao fotoana izao. Ianao no anome azy ireo ny hery sy ny tanjaka ka tenao fitaovana tokoa izy ireo ampelatananao, ny fitaovana hoentinao mitsabo ireo marary rehetra, ka tena mba azo fanasitranana ny olona izay ao anatin'ny aretina mafy. Tsy adino ihany koa mitondra mbavaka ireo izay ny olona izay ao anatin'ny fikarohana amin'izao fotoana izao. Ianao tokoa no mitarika azy ireo Andriamanitra eo, ianao no anome tolontsaina, anome ny torolalana ahafahan'izy ireo miasa araka ny sitraponao. Dia tsaroany mbavaka ihany koa ireo izay ao anatin'ny fangejana amin'ny lafiny maro samihafa sy ao anatin'ny fahasairanana. Ianao no mahita ireny olona ireny Andriamanitra, ka dia ny tananao mahery no iazona azy ireo. Aza vela hokivy, aza vela hoketraka fa aoka atoky ianao mandrakariva amin'ny olana izay lalovana, ka mba hijoro hatrany, hijoro vavolombelonao sy hitraka ihany koa amin'ny izay rehetra iainana. Dia tsy adino ihany koa mitondra mbavaka ny tanindrazanay Madagasikara, mba horovanao koa amin'ny asan'ny ratsy any, ary ianao no hitarika ihany koa ny mpitondra mba hiainan'ny malagasy amin'ny ampiadanana. Maro ny zavatra tiana hoentina aminao Andriamanitra, fa nefa ianao mahafantatra izay mahaso ny vahoakanay sy izao ny vahoakanao sy izao tontolo izao. Ianao Andriamanitra no anasitrana tokoa ny firenena tsirairay avy. Ianao no anasitrana indrindra ny fo, ny aretina izay avy amin'ny fahotanay, ary ianao no hoavy tokoa amin'izao fotoana izao. Dia apetraka tananao izay rehetra mahasoanay, ary atambatra izany vavaka izany amin'ilay vavaka nampianarinao anay. Manao hoe Rainay izay any an-danitra, masinina ny anaranao, tonga ny fanjakanao, ataony ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Mio anay noho izay anasaza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelana izy nyloko taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakampanahy, manafana amin'ny ratsy, manao fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia amarana izao fotoana izao isika riavana, ka izao ary ny hafatra izay omena antsika anio, izay hita ao amin'ny Filipiana 4:5. Ataovy izay efa nianaranareo sy efa noraisinareo, ary efa renareo sy efa hitanareo tamiko, ary ho aminareo ny Andriamanitry ny fiadanana. Raiso ny tsodrano izay tolotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny ray ary ny fanahy masina. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen.